Manasana watani anaraka nitui ni levite androani alatsnainya itiom ni vovo social tika fitovana vovo vita malagasia ampiasana ranoa ititina sulke izeno tulti sonia andrenirina atonata ntifana dedina iti. Miveuva bento e chandrom zofton zau. Ni CO2 izay entuna vokan fiara nu anisan ni anton matungi zany. Am zofton zau, defa misi ni fitova na vita malagasi irei, mandeav nera la ni rano apeta kam ni fiara, ba entuna mapiena ni fandani tzul, fa injina ba entuna miar ni tuntulienan. White cell na pil hidrogena no anarana ity fitaovana ity izay mamadika ny rano ho lasa fanampitsolika ary mandevona ny CO2. Tsy lafo ity fitaovana ity ary mora ny fanamboarana azy satria bokala sy fil ary tuyau no fitaovana ilaina amin'izany. Misy ny mpampiofana manokana mikasika ity fitaovana ity. Ny fiofanana zany a, ny fiofanana rehefa manao an'ilay fiofanana zany dia adiny telo dia ampy. Zany isaky ny siansa anankiray zany a di ampy. Ny formation anay io zany ka hatramin'ny volana jolay eo a dia anao ny antsoina hoe fampafantarana ty zao zay sy ny fanofanana fa rehefa tapitra ny volana jolay a dia amokatra ilay fitaovana amin'izay zay ahiditra amin'ny fazina production a sy ny resaka fantonyilay izy amin'izay avy eo. Mitsitsolika hatramin'ny 50% ary manadio rivotra ity fitaovana ity ary marihana fa mety amin'ny fiara sy moto ary groupe électrogène. Ny vaovaony sosialy any dia fantatra izao fa niena hatramin'ny 50% ny vokabary any alaotra any ny antomoa dia noho ny tsy fisiny rano. Kaominina 7 ambin'ny folo amin'ireo 8 ambin'ny folo ao aloatra mangoro no iasan'ny tetikasa Bevilac izay toanany Agence Française de Développement. Ny ena ny vokatra tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taondasa. Antony maro no mahatonga izany araka ny nambarany talemparitry ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ao Lakailaotra. Ny tsy fampian'ny rano. Inona moa no tonga le tsy fampian'ny rano dia ny fiovaovan'ny toetr'andro tsy voahaja antsika zany ireo manodidina antsika ny resaka environnement. Miankina amin'ny fotoana hiavian'ny orana ihany anefa no ahafahana mamaritra amin'ny fotoam-pambolena saingy tara anefa ny rotsakorana tamin'n'ity taona ity ka tsy maintsy miemotra iray volana eo ny fotoam-pambolena any amin'ny faritra aloatra mangoro. Tsy maintsy indray zany any amin'ny atsasaky ny volana desambra no manomboka mandra-patonga any amin'ny farany fevrier dia mitady masom-bolo ny fanaraka amin'izay zany nefa efa manana antsika zany ny fofifa ao aloatra mangoro maromaro ihany ny karazana vary ny fanahaka sy mety maniry amin'izay fotoana mampisinorana izay. Anisan'ny tanjon'ny tetikasa Bevilac ny ampiroborobo sy hiaro ny vokatra ireo tantsaha nandritra izay folo taona ny asany tany amin'ny faritra aloatra mangoro iny. Vao mahakasika ny fizahantany kosa dia tapitra ny sabotsy teo ny salon du tourisme izay natao teto amintsika mifanome fotoana indray a ireo anivon'ity sehatry ny fizahantany tia ho amin'ny valandresaka iraisam-pirenena ho tanterana amin'ny volana novambra ho avy izao izay a iresahana mahakasika ny fizahantany maharitra misy eto amintsika. Ray na roa isan-taona eo ihany ny hetsika momba ny fizahantany atao eto Madagasikara izay vitsy tokoa raha oharina amin'ireo firenena maro any ivelany toy ny any Kenya izay mahatratra 23 ary ny any Afrika Atsimo izay misa 25 isan-taona. Nandritra ny famaranana ny ITM ny sabotsy lasa teo ary no nampafantarana fa ho tanterahana eto amintsika ny valandresaka iraisam-pirenena mahakasika ny fizahantany maharitra ny 28 hatramin'ny 30 ny volana novambra ho avy izao. Ny mahazava-dehiben'ny rano sy ny fitaterana nabakabaka eo amin'ny sehatry ny fizahantany dia isan'ireo lohahevitro resahana mandritra izany. Tokony nosiniavina ny sabotsy teo ny fiaraha-miasa teo amin'ny ministry ny fizahantany sy ny ary Madagasikara ny amin'izay fizahantany maharitra eto Madagasikara izay saingy tsy totosany efa izany. Ny vaovao sosialy any dia mahatsapa ireo mpikarakara mariazy izany hoe ireny ilay olona na vondron'olona mikarakara mariazin'olona ireny fa miavitsy no maka azy ireo a. Ny antomora volaza ireo dia noho ny krizy arak'izao arahantsika izao. Misedra olana ireo mpikarakara lanonam-pianakaviana tsy dia mahavita manokana fotoana intsony ny olona amin'ny fanamariana andro lehibe iray toy ny mariazy fandraisana sakramenta sy ny hafa. Na misy aza hoe ny mpikarakara dia tsy maintsy mpikarakara manokana intsony izy ireo. Azo lazaina hoe ny ena ihany izy aloha zao tatoato a hatramin'ity ataontsika hoe vanim-potoana krizy mihitsy angamba satria zavatra miseho tsy afenina alohan'ny olona raha akanay mpikarakara raha mbola vitan'la fianakaviana no mikarakara dia alohany raisina le izy. Miamaro ihany koa ankoatr'ireo antony ireo ny mpandraharaha mirotsaka amin'ity karazana asa fitediavana ity fa indrindra nitahotra amin'ny mety ho fafapo hitan'ireo tompety dia fanomezana fafapo olona
satria olona maro be moa ny asaina eo a mety mety amin'ny tena mety mety tamin'ny fikarakarana leso mety dia ho azoazo ny hafa me maro be koa le olona manao fitedavana ohatra izao ataona izao dia lasa mizarazara be le izy Malo ny fankalazan'ny fanany faharoapolo taonany navondrin'izy ireo avokoa ireo mpivady noraisiny an-tanana tao anatin'izay taona maro izay ary namerina indray ireo fotoana isany mamindrindra mandritra ny mariage toy ny fifanolorana mofomamy farany ho an'ny vaovao sosialy dia anisan'ny mampahazovana sy mampalaza ary mampiroborobo ny tanana iray ny fisiana toerana anankiray orinasa iray a isan'izany ny etsy ambomanambola izay efa misy a ivotoerana ikolokoloana ny tare sy ny volo amin'izao fotoana izao Komina iray ao anatin'ny distrikan'i Betafy no misy any Ambohimanambola. Somary miataka lavidavitra an'Antananarivo, kanefa miezaka hatrany mba handroso toy ny komina rehetra. Bemponina ary efa maro ihany koa ireo manorona fotodrafitrasa eny an-toerana toy ny trano lehibe fivarotana, ny trano lehibe fialana voly, eo ihany koa ny ivotoerana fanaovam-bolo sy fikirakarana ny tarehy amam-bika, toy ity hita eto Ambohibato Ambohimanambola ity. Voatapa-bolana noho ny sokafan'ity toerana iray ity ary tsy misy afa-tsy izy aloha hatreto no manaingo ity faritra Ambohibato ity tsy ny any andrenivohitra ihany no ahitana itony toerana itony fa na ny toerana somary ambany vohitra toy izao aza dia miezaka ny ampandroso ny tanàna ihany ko voatapa-bolana lasy izay a ny sokafanay izany ity salon de coiffure ity a mba ampandrosoana ny tanàna ity amin'ny faritra Ambohimanambola satria mbola tsy misy coiffure hoe manara-penitra sy manao estetika ety dia izay natapa-kevitra anay hoe anokatra coiffure anankiray a ny zahana arak'izay azo atao mba hanara-penitra sy mba hafa-pony be sy ny maro a mahavelom-bolo ity tokantrano iray ity arehareha ny fisian'izao ivotoerana izao mahavely ity ankonana ity ny asany ary maro ihany koa ireo mpitsidika indrindra amin'izao andro ririnina izao mba hikojakojana ny tarehy amam-bika Iresaka momba ny vaovao ny kolontsaina koa isika manomboka eto anomboana izany dia fantaro fa miahenjana sy miamafy ankehitriny ny fifanitsanana sy ny ady eo amin'ireo zatovolahy zatovovavy ao anatin'ny fananana misy mistera izay karakarainy dromine ny sabotsy ho avy izao nomboka amin'ny roa sasatolakandro ny lalao famaranana amin'izy ity eny amin'ny CCI ny vato ko asaintsika rehetra natokantrano ho avy anjifa ny tapakila hafahana mijery izany vantana ety amin'ny dromine ety akorondranoana no afahanao mividy tapakila ho amin'izany aloha hatreto mandra-pilazanay toerana hafa ahitanareo an'izany aoriana kely ao ao anatin'ny kolontsaina ihany dia ankalaza ny fahadimy roapolo taona ny foronany ny tarika joary ao anatin'ny fampisehoana izay ho tanterahana etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena amin'ny alady ho avy izao Ny faraparan'ny taona valopolo tany hoany no nampalaza ny tarika joary ahitana ny sefo luk mahery sy gotlib mbola voatazona izany anaran'izany dimy amby roapolo taona taty aoriana joary izay midika ihany koa hoe masoandro mbola mampijoro ity tarika ity ny fahaizany maka volontany amin'ny vanim-potoana diavina malalaka ihany koa ny fisafidianan'izy ireo gadona atao fitiavana sy le hirany taiza sy ny fiainy tahatra amin'izay zany dia iny a nisy fiatraikany teo amin'ny famorona kiry fa tsy dia tena nisy hoe gadona hoe tena manodididina fampiarahapeo a sy ny fitendrena gitara fianona ny hira sudafy a ny hira amerikanina mainty a ohatrareny manodididina teo rakikira telo no mbola navoaka ny tarika mandraka ankehitriny tsikaritra fa tsy dia nirotoroto tamin'ny famoahana izany rakikira izany ireo mpikambana rehefa misy miantso hoe tsy hoe zay ihany miantso ny tenanao endao indray asiny albôma dia manao tsisy de tena hoe ndao tsy maintsy anao isaky misataona na isaky ny roa taona fa eo zao mety hoe orinan'izao ataonay faran'izao mety hoe rehefa taitaitra ndray marina manoka ny hotsangam-bato ny orenany tarika io seho goavana indrindra taorin'ny akaratsehatra izy ireo farany folo taona lasy izay no atao amin'ny alady izao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena La se,
Amarana tsika ny Jite androany dia ny vaovao ny fanatanjahantena ny taranjabolina kitra moa no montsany ny tana formation FC tamin'isa mavesatra efatra no ohatra omaly ny ekipa ny Dalon de Côte d'Or avy Seychelles ao anatin'ny fiadinana amboaran'ny ramasina indiana mazava azy fa lasa ny tana FC izany ny amboaran'ny ramasina indiana tamin'ity taona ity. Tamin'isa mavesatra efatra no ohatra no nanamontsana ny tana formation FC ny Dalon de Côte d'Or tompon-daka ny Seychelles tetsy amin'ny kianja be masina ho maly tolakandro. Ry zareo Seychelles nefa no nampitahotra voalohany tamin'ny alalan'ity dakabe ny loalaran'izy ireo ity sofandona tamin'ny tsivalambi izany. Hain'ireo mpilalao malagasy ny nandrindra ny fanafihany ary nampahazovana antsika rahateo ny fialan'ilay irakiraka malagasy Patrick mila ravinahitra at Seychelles teo ambony kianja no nratra nahazo azy. Na izany aza dia efa tatỳa minitra faharoa ambin'ny efapolo vao nakobana rato ny tana FC tamin'ny alalan'ity dakabe ny Rija ity. Very tanteraka ikitso. Mbola nampiny bonary izany tamin'ny alalan'ny daka miraiky nidona tamin'ny tsatobi ary efa tany naty arato vao navoaka ny kitso. Nanday izany ireo mpilalao Seychellois ary ny famaly tamin'ny mpitsara mihitsy aza saingy tsy niova tamin'ny hevinintsony ireo mpitsara morisianina telolahy roa no ohatra teo ampelatsazatra. Vao nidra kely telo minitra ny fizaram-potoana faharoa no savoritaka kely ireo vodilarin'ny Côte d'Or karaha tsy famoham-bolina ary noaro tamin'ny bonara indray izany tsy nijanona treo fa vao maika navezivezi ny Rija Sirdafe sy ny ekipany ry Valentin Mazinos Tigana sy ny tariny ka zarina ny antsika olona fotsiny ary nraradraraka ny karatra mavo. Mbola nampiny loda ny isa tena misolaitra be raha vao niditra kely izy. Nazava ny fandresen'ny tana formation FC anisa enina no ohatra tamin'ireo lalao famaranana mandroso miverina ary dia lasa nyity ekipa ndrasomaromaka ity namboaran'ny ramasina indianina izay amboara voalohany azon'izy ireo rahateo hatramin'ny taona valo sy roa arivo ny foronany. Farany ho amin'ny taranja ralia azakazaka fiarakodia dia any Antsirabe no fotoana ao anatin'ny andian'ny faharoa amin'ny fiadiana tompon-daka an'i Madagasikara amin'ity taranja fanamorina fiarakodia ity amin'ny alalan'ny ralia jama. Dingana manokana telo ambin'ny folo izay totaly efatra amin'ny sivifolo amby zato faingo valopolo sy telonjato kilometatra mahery kely no ameno ity andian'ny fafitony ralia jama event izay tapany faharoa amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka Madagasikara atao any Antsirabe ity. Ny maromarina koa dia toerana efatra samihafa no iverimberenana matetika ao anatin'ireo telo andro ny alakamisy telo ambin'ny folo jona ka hatramin'ny sabotsy dimy folo jona dia ny any Antanimboanjo irefy iraika ambin'ny folo faingo roapolo sy valonjato kilometatra, ny any Antanety kely iraika ambin'ny folo faingo enimpolo sy valonjato kilometatra, Mora feno sivy ambin'ny folo faingo folo sy valonjato kilometatra ary Mierimitatra mirefy efatra ambin'ny folo kilometatra mahery kely. Tena vita tsara avokoa ireo lalana anaovana dingana manokana ireo araka ny fanazavana ireo mpitantana ny kloban'ny Asakam izay mikarakara izany tena mifobetoerany kompanie vijaranosy be tolakandro io. Ho eo anolohan'ny arhotel ny point du commandement amin'izany ary eo amin'ny arabe nyfahalevantena Antsirabe ny parka ferme. Itotaly hatramin'ny fito amby dimampolo sy efajato faingo roapolo sy eninjato kilometatra ny alavirandalana rehetra amin'ity ralijama ivaintsa ity izay tsinjary ho dingana telo ahitana seksionna sivy be izao. Ho ferana hatramin'ny dimy ambin'ny efapolo nisan'ny mpandrayanjara mitindra mitoraka ity. Tsy evina ihany fa i Olivier sy Aingo niaraka tamin'ny fiara Subaru no nibata ny fandresena tamin'ny andian'ny fahenina tamin'ny taondasa. Izay mahakasika an'ireny vaovao rehetra nangoninay ho anareo ireny isaorana be dia be ireo nanampy rehetra ampanao gazety na ny teknisianina nikarakara ny Jite ho an'ny androany melohany teny isarahana dia homenanao ny mety hotoetry ny alina nangatsika androany tontolo andro itoy angatsika izany androany alina manodidina ny fito sy valo degré celsius eo eo ny hafanana amin'ny enora sy fito ambin'ny folo minitra rampitso maraina no iposaka ny masoandro rampitso izay dia mbola angatsika toy izao ihany ny toetrandro santia manodidididina ny iraika ambin'ny folo hatramin'ny fito ambin'ny folo degré celsius eo ny hafanana ary isy ihany koa ny rahona sy ny erikerika manifinify amin'ny dimy ora sy sivy ambin'ny folo minitra no ilentika ny masoandro. Tapitra ny vaovao izay nisaoranao naraka azy hatramin'ny farany rampitso manomboka amin'ny fitora sasanay fotoanantsika manaraka mametraka mandra-piona tompoko lasy tompoko vavy RTL manolotra hoanao au cœur de l'actualité du JT en roulant avec Continental Auto. Salama trano manaraka ny Jite miaraka amin'ny ronono kaopao. Des informations bien écrites avec le stylo Bic Round Stick dans le Jite. Bic Round Stick, écrit toujours comme au premier jour. JK Group vous présente